Ivon'ny fankalazana ny faha-15 taona niorenan'ny Synodamparitany Arivo Avaradrano. Ny akon'izay no entina antsika ao anatin'ity fanadihadiana ity. Feno 15 taona izao ny niorenan'ny Synodamparitany Arivo Avaradrano, iray amin'ireo Synodamparitany 38 mandrafitra ny fjkm. Nanatanteraka fivoriambe teny amin'ny fjkm Belanitra Jerosalema Vaovao izy ireo ny faran'ny herinandro lasa teo mba ho fanamarihana izany. Satria marobe ny olona tonga nanatrika ity fotoan-dehibe ity dia teo ankalamanjana no nanaovana ny fanompoam-pivavahana rehetra. Ny teny faneva banjinina moa amin'izao fankalazana izao dia ny hoe alatsao amin'ny lalina ny haratonareo mba azahoanareo hazandrano. Tonga nanome voninahitra ity fotoana ity ireo solontena avy ao amin'ny foibe fjkm ka anisan'izany ny vadin'ny filohan'ny fjkm Ramatoa Joé Rasendrahasina sy ny vadin'ny filoha lefitra ny foibe fjkm. Vory maro ihany koa ireo vahoakan'Andriamanitra izay nahitana mpitandrina sy katesista ary solontena isam-piangonana. Maro ireo noarahabaina manokana sy notolorana certificat tamin'ity fotoana ity dia ireo rehetra niasa tao anatin'ny Synodamparitany nandritry ny 15 taona sy ny mihoatra. Fivoriambe moa izay fanao isan-taona ary fivoriambe voalohany ity anio ity. Andro faharoa anio ary mifarana anio moa izany izay niombonan'ny rehetra. Arivo fankalazana tokoa Synodamparitany izay feno 15 taona rahateo. Fankasitrahana ireo PS rehetra nifandimby, birao nifandimby, ny mpitandrina feno 15 taona tamin'ity anio ity. Ary eo koa moa ny famporisihana ny amin'ny ezaka izay ataon'ny mpino rehetra ny amin'ny tsangambato, isan'izany ny fiara tsy mataho-dalana. Dia mamporisika an'ireo fitandremana vitsivitsy sisa izay mbola hiezaka hanao an'izany ary manantena isika fa ho tratra ny tanjona, ho azo soamantsara izany ary dia fivoriambe faharoa iombonantsika indray amin'ny fitokanana izany fiarakodia ao Antsadamparitany Iarivo Avaradrano izany. Amin'ny volana novambra moa vao hifarana izao fankalazana izao ary tsangabato tratrariny dia ny fividianana fiara tsy mataho-dalana na quatre-quatre mba hampiasaina amin'ny fitetezana ny fiangonana ao anatin'ny Synodamparitany.